Falmerabatsika rehetra le tokantrano tonga soa ato anaty viva événement amizao aly zao ary manasantsika mpanajana ihany koa anaraka izany hatramin'ny farany. Tsy manana olana arabola ny fanjakana malagasy saingy ny fanadiovana tsy maintsy atao momba ny fitantanam-bolam-panjakana no mitarika ny fahatarana amin'ny fandoavam-bola amin'ny sehatra sasany hoy ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola Androany. 7 isanjato ny fampiasam-bolam-panjakana rahateo no tanteraka amin'izao momba ny lalàna mifeny bolam-panjakana 224 dia efa nisy ny fankakevitra natao teny fotony tamin'ny fandrafetan'izany. Fandrafetana miray Yasna Rafarinjanahary. Ny fanadiovana tsy maintsy atao amin'ny fitantanam-bolam-panjakana no miteraka fahatarana amin'ny fahadoavam-bola amin'ireo sehatra sasany. Aorian'ny dingana maro arahana dia miverina amin'ny laona ny fandoavana vola. 7 isanjato ny fampiasam-bolam-panjakana ihany koa no tanteraka amin'izao. Dia tafiditra anatin'ilay hetsika lehibe fanadiovana le somary tsy miazakazaka loatra amin'ny famoahana le vola. Isika vahoaka ihany no miangavy anay hoe mba jereo ireny famoaham-bola mba tsy voaka fahatany dia ao anatin'ny hetsika fanadiovana fotsiny mahatonga le misy fotoana somary milamina le fivoahan'le vola fa tsy miazakazaka fa tsy manana olana ara-bola aloha fanjakana hatreto. Raha ny tokony ho izy efa mivoaka le didim-panjakana mandamina n'ilay olany PAT iny dia tokony ho foana ny olana. Ireo ratsamangaikana anevo ny ministera tena ahitana izay fanodikodinam-bolam-panjakana izay. Momba ny fandrafetana ny lalàna amin'ny feny tetim-bolam-panjakana 220 sy 2 kosa dia efa natomboka tamin'ny fankakevitra teny fotony mitohy tamin'ny gouvernora sy tamin'ny sehatra tsy miankina izany. Ny LFI 2022 dia nalefa mialoha ny adievitra, izany hoe adievitra aloha izay vao élaboration an'ilay texte fa tsy l'inverse ohatra mahazatra antsika hoe tonga dia élaborena fotsiny le texte dia izay vao manao adievitra. Fa tamin'ity izany nandeha aloha ny adievitra, nandeha ny adievitra tamin'ny autorité locale isaky ny faritra 20, nandeha ny adievitra tamin'ny gouverneur, nandeha ny adievitra tamin'ny secteur privé, nandeha ny adievitra tamin'ny société civile, izay vao nanomboka ny élaboration ny loi de finance. Donc le adievitra efa nalefa mialoha fa tsy niandrasana ao aoriana. Ny adievitra ao aoriana koa nefa tsy manakana anaovana izany adievitra ao aoriana izany izahay fa rehefa vatany vonina eo am-pelantanana avokoa ny annexe rehetra dia afaka miroso amin'ny adievitra ao aoriana daholo ny lafikery rehetra. Ny fivorian'ny parlemanta ara-potoana moa no natao hankatoavana ny volavolan-dalàna ho an'ny tetim-bolam-panjakana ho an'ny taona ho avy. Fa natao mifanaraka amin'ny etaetan'ny malagasy ny tolotra amin'ny tontolo fizahantany anatiny eto Madagasikara amin'izao hoy ny tany jeneraly ny fizahantany Androany. Maro ihany koa ireo tolotra tsara toerana mendrika hotsidihana ka ho ampahafantarina amin'ny tsenaben'ny fizahantany izay ho tanterahana ny faha 12 ka hatramin'ny faha 13 ny volana novambra izao eny Antaninarenina. Fandraisana miray amin'ny sarin'ny Yasna Rafarinjanahary hatrany. Efa manomboka liny amin'ny fizahantany anatin'ny malagasy amin'izao. Na any amin'ny trano fandraisam-bahiny sy fisakafoana azy dia ahitana izay fitombo malagasy mitsidika toerana izay. Efa mba misy client ny client étranger tsy mbola betsaka fa ny locaux zany efa presque efa misy. Anatin'ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny isy ny fihenam-bidy hatramin'ny 7 isanjato amin'ireo tolotra eny amin'ny tsenaben'ny fizahantany. Voarakitra anisan'ireo toerana afaka mandray fitsidihany ambila le maintso. Ny circuit Morondava sy circuit Tuléar izay tena manintona mpizahatany vahiny hatramin'izay. Tafiditra anatin'izany Fort Dauphin Stiego ary ny Festival des Pirates en Sainte-Marie. Fa efatra ity dia ny tanjona amin'io moa zany dia tena hoe ao anatin'ny fanatanterahana ny tondrozotra eto amin'ny ministèren'ny fizahantany tondrozotra izay mamaritra ao anatin'ny aksa faharoa ao anatin'izany tondrozotra izany ny fampiroboroboana ny fizahantany anatiny. Dia tena ao anatin'izay fanatanterahana ny hoe fampiroboroboana fizahantany anatin'izany izany no anatanterahana ity tsenaben'ny fizahantany andininy faha 4 ity. Nampidirina ao anisan'ny tolotra tsara toerana ary miendrika hotsidihana satria tsy dia tena nahazatra ny teratany malagasy ny canal de Pangalan, ny tanàna Nosbe izay efa manana filamatra maneran-tany ny Anbekopaka. Ry matetika nefa tsy takatra noho ny halavirana ary heveriny rehetra fa natokana ho an'ny vahiny nefa dia ho tazana mandritra ny hetsika fa mety ho an'ny malagasy koa. Vaovao mifandraika amin'izay hatrany namafisiny ny sekretera jeneraly ny fizahantany Androany fa aorian'ny valina fitiliana amin'ny Covid-19 izay atao eny amin'ny serana mpiara-manidina Ivato vao afaka mivoaka ny trano nanaovana fihiboana ireo mpandeha rehetra tonga eto Madagasikara.
tafiditra amin'izany avokoa ny vol commercial rehetra na ireo avy amin'ny ranomasina indiana na ny avy any Eropa. Nisy ihany koa androany ny fanolorana fitaovana toy ny thermomètre, gel sy arovava-orona ho an'ny trano fandraisam-bahiny anampiana amin'izy ireo hanaza ny fepetra-sakana. Fanampanazavana. Mariana moa zany fa ny Air France sy ny Air Mauritius sy Austral dia nanomboka tamin'ny 23 octobre dia tsy misy an'le deuxième test. Le vol commercial ihany koa zany tsy mivola misy le deuxième test. Fa le premier test zany dia rehefa mivoaka le premier test dia afaka mivoaka le lafo vaovao ahafatanteraka fotoana izao irosony Madagasikara amin'ny fananganana ilay cimenterie malagasy ho ny sekretera mpanjakana miadidin'ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana androany mitombo be rehefa tafakatra avy roa endy ny filana amin'ny simenitra eto Madagasikara ho izy raha tamin'ity taona 2024 ity miakatra izay tsy izy ihany koa anefa ny vidin'ny simenitra noho ny fiakarany saran'ny fitaterana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy. Iandoniana Martina eo amin'ny sariny Andrinabo. Tafakatra enetsy taona ny simenitra nafaran'ny Madagasikara tany ivelany tamin'ity taona 2024 ity izao. Proof fa mitombe ny filana ho antsika eto Madagasikara, indrindra fa eo ihany koa ny fananganana foto-drafitrasa maro mandeha amin'izao fotoana. Indroa isam-bolana dia misy hatrany ny sambo tonga eny amin'ny seranatsambo ny Toamasina mitondra simenitra mamatsy antsika. Sarotra noho izany ny afahana mifeny vidin'ny simenitra satria ny eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy no misy izay fiakarany sara pitateran'izay. Vaolana roa kosa nefa no efa ho apetraka ho an'i Madagasikara raha ny fanazavana. Ka tsy dia le stock taloha akory miakatra io fa na ny produit vaovao hita tonga atao zany dia fantatra hoe misy foana ny produit ciment miditra fa le vidiny amin'ny sehatra iraisam-pirenena mihitsy amin'le fandrarana ny tena mampiakatra ny ciment. Fa misy ezaka tadiavana vaolana amin'ilay hoe milahatra le bateau ka mandoa karazana hoe redevance amin'ilay janonany eny amin'ny ranomasina aloha amin'izao fotoana izay azontsika jerevana eny. Fa ny zava-dehibe tokony dinihana dia fotoana zany zao araka ny teny filoham-pirenena ananganana amin'izay le cimenterie malagasy satria raha izao no mitohy dia ohatrany matiatoka ihany tsika raha isedra n'izay vidina simenitra sy vy amin'ny sehatra iraisam-pirenena zany ka dia fampiroboroboana ny famokarana simenitra toerana izay ny vaolana voalohany. Ankoatra izay, efa anatin'ny fandrafetana ny volavolana didim-panjakana mamaritra ny kalitao ny simenitra sy ny vy ampiasaina eto Madagasikara ihany koa ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana ahafahana miaro ny vahoaka malagasy amin'ny fanorenana raha ny fanazavana trany. Misokatra manomboka androany ihany koa ny fisoratana anarana ho an'ireo izay te hisitraka ilay building mora Etsivato tetika asan'ny filoham-pirenena hanatsarana ny toeram-ponenana eto Madagasikara. Atao anatin'ny tranokala ny Agence nationale d'appui au logement et à l'habitat na analogue izany fisoratana anarana izany raha ny fanazavana avy amin'ny tompona ndraikitra androany. Aorian'izay iroso amin'ny fanaovana tsapaka tahaka ny tamin'ny trano mora ny sitraka izany ny logements sociaux building mora izay ho fana mandritra ny 20 taona ka lasa ilay mpanofa aorian'izay. Manomboka androany ary tsy farana raha tsy niala ady ho avy izao ny salon de l'habitat aritra efatrandro etsy amin'ny zone Forelo Tanjombato miisa 730 ireo mpandray anjara amin'ny varotra fampiratiana amin'ny sehatra amin'izay trano fonenana izay hita eny an-toerana. Fanadihadiana. Tato anatin'ny roa taona ny roborobo ny fananganana orinasa maro misehatra amin'ny fanorenana toeram-ponenana eto Madagasikara. Tafiditra ao anatin'ny hetsika fanomezana sehatra azy ireo noho izany ity salon international de l'habitat izay totosaina ity amin'ny zone Forelo Tanjombato ity. Ny gouvernemanta malagasy raha teo manohana ny hetsika fampiroboroboana ny toe-karena sy ny sosialy. Zavatra hita tao anatin'ny roa taona izay ny roborobo izay tsy izy manaraka ny tendance internationale ny petite entreprise izay misehatra amin'ny accessoire ny habitat rehetrarehetra ameublement ny agencement rehetrarehetra ao anatin'ny tontolony izay fanorenana izany. Itiky izany fa misy vokany
ny fananana leadership entin'ny filoham-pirenena amin'izay modernisation zay ary andrositsika. Misokatra ho an'ny olo-pirenena rehetra ny salon international de l'habitat ahitana tolotra maro samihafa ihany koa isan'izany ny fahafahana misoratra anarany sitraka ireo trano fonenana vaovao izay naory ny fitondram-panjakana fa eo ihany koa ny an'ireo orinasa tsy miankina. Tratra ny tanjona ho an'ny mpikarakara ny tombo avoroeny ireo mpandraraha sy orinasa mpisehatra amin'ny fananganana toeram-ponenana izay nandray anjara tamin'ity varotra fampiratiana ity. Tafiakatra hatramin'ny 700 isanjato ihany koa ireo mpandray anjara vaovao. Dia par rapport amin'ny 2020 hita hoe tena misy redémarrage économique satria misy 139 eo zany nombre de participants ary tamin'ny herintaona to amin'ny 80 eo dia hitanareo misy progression tena ao tsara le izy ary tsy hoe bon misy tatsatsatsy n'olo misy maka 9 mètres carrés stand kely fa misy koa maka stand geza be mahatratra 200 mètres carrés dia ohatr'izao zany ny zavatra hoe hitanay amin'ity taona ity ary misy karazana rehetrarehetra ary coup de cœur aminay amin'ity taona ity toilette sèche dikan'izany misy vaolana ho an'ny rehetrarehetra naiza momba le toilette satria na hoe amin'le resaka tourisme misy toerana aty amin'ny Madagasikara mbola mizavatra mbola tsy voafehy tsara dia tonga zareo mame solution ary tena tianay satria hitanao salon ataonay dododola misy go green phone. Sponsor officiel ny salon international de l'habitat andiany fahatelo ity moa ny orinasa Rendang sy ny Knaps Madagasikara. Bolabolana andramena 7 izay milanja ray taonina sasany no sary-janjary avy eo amin'ny kompania ny Merina Centrale ny 20 oktobra lasa teo tao Ambohimalaza. Ny aigny avy any Fianareva-Atsinala ireo bolabolana andramena ireo ny sarony. Fiara taxi brosy ny nitondrana ireo andramenindreo raha ny fanazavana izay nomeny ny komanda ny vondron-tompy Leovan'ny Gendarmerie Merina Centrale efa voasambotra koa ny tompon'ilay andramena sy ny mpamily nitondra ilay fiara. Setra Randrenasy Rado Ramananjatofo. Bolabolana andramena efa nogiazan'ny fanjakana tamin'ny septambra 2024 ireto tratra ireto. Nangalarina tamin'ny toerana nanagiazana azy tao Fianareva-Atsinanana izy ireto ary notapahana tsikelikely toy izao mba hitomana azy. Teo Ambohimalaza ny tratran'ny zandary ireto bolabolana andramena miisa 750 ireto. Teo ny eo ihany dia nosamborina ny mpamily sy ny tompon'ilay andramena. Ilay toerana nisy azy zany tamina vinany tamina plage dia raha ny fanazavana tsotsotra eno tany moa dia tsy isan'ireo tafafindra tany Tomasina reo azo reo dia tavela teo tsy dia nisy koa angamba ny fepetra mahampy iarovana azy tamin'ny mpangalatra dia zay no natonga nyreto olon'reto nanararoatra dia nangalatra tamin'ireo dia tsy zakany moa le izy araka ny hitanareo amin'ny sary io dia tapahany tsikelikely zany le azo dia tateriny. Dia hoentiny aty Antananarivo anaovana fanaka aloha raha ny fanadiadiana vita hatreto. Nanambara ny mpamily ny fiara fa vola iray hetsy ariary no nitondrany ireto bolabolana andramena ireto nandritra ny famitorana izay natao azy ny fiara izay nogiazana avy hatrany niaraka tamin'ireto andramena ireto. Ny fanadiadiana natao zany no nahafantarana hoe mety efa matetika izy manao an'io fa ny olona moa tsy azo terena izy teny hoe voavoalohany na faharoa na fahatelo fa ny azo inona efa matetika io no ataony satria maromaro tamin'le tany no banga ary efa misy ihany koa tao anaty telefônina sy ny fanadiadiana natao efa misy sary tany aloha efa mpanao an'io zany zareo reo sary teo amin'le toerana ary zay no nahafahan'ny zandary avy aty amin'ny kompania Merina Centrale nidina tany satria ilay toerana hita tamin'ny sary tao anaty telefônin'ilay tompon'ireo azo sarobidy reo no nahafahana nandeha tany hoe aiza mariny ity dia nampitoviana hoe ity tokoa le toerana. Hiakatra fampanohavana rapitso ilay mpamily sy ny tompon'ireto andramena ireto ary mbola misy ihany koa ny olona karohina izay voasaringotra amin'ity halatra andramena ity. Orinasa iray misehatra amin'ny fananganana toeram-ponenana vaovao eto Madagasikara ny Rendang. Mpandray anjara sy mpanohana ofisialy ny salon de l'habitat mandritra ny efatrandro misy ny tolotra manokana ho hita eny amin'ny stand ny Rendang ho an'ireo olona manao famandrihan-toerana sahady hisitraka an'ireo trano izay ahorina etsy Anosipavelona Tanjombato. Ny taona 2024 no vita tanteraka ity résidence vaovao ity izay ahitana bildina miisa enina. Publi reportage.
Fahamarabitsika rehetra izay avy atao amin'ny Société Randonga International Development dia manana projet anangana résidence eo anosy Mavela Tanjombato izay composena 6 bâtiment ary misy karazana appartement maro isan-karazany ao anatiny izay eo amidinay ary asehonay ety amin'ny Salon de l'Habitat zone Forelo Tanjombato. Anamoranay fiainan'ny résident moa zany dia ho asianay ihany koa centre commercial, garderie, école américaine ary clinique ao anatin'ilay résidence. Efa azo atao izao ny manao ny famandria-toerana sahady ahafahana misitraka izay trano fonenana eny amin'ny résidence Randong anosy Mahavelona Tanjombato izay. Misy ihany koa ny tolotra manokana omena ho an'ireo olona tonga manao ny famandria-toerana ety amin'ny Salon International de l'Habitat zone Forelo Tanjombato. Ohatran'ity etantsika ety zao 89 mètres carrés T3 zany hoe ahitana chambre anankiroa, living dia cuisine ouvert. Amin'ny maha semi-équipé anazy dia ny lakozia zao ho asianay four électrique, évier, haute aspirante, réfrigérateur ary four électrique. Ny living ohatran'izao hitanareo zao. Ny TV 55 pouces sy climatiseur. Ny chambre rehetra moa zany dia samy manana ny salle d'eau sy ny toilette. Ny toilettenay high-tech. Misy surface offerte zany le izy raha manantona anay ety amin'ny salon nareo ety amin'ny Salon de l'Habitat. Efa manomboka ny fananganana ity résidence lehibe ity raha ny fanazavana ary ny volana martsa 2024 no vita tanteraka. Raha ohatra nareo tsy afaka maka ety amin'ny Salon de l'Habitat dia afaka mandray anareo ihany koa izahay ao amin'ny siège social anay eo anosy Mahavelona. Afaka ihany koa nareo miantso directement ny société amin'ny 033 25 999 99 na ihany koa 033 05 666 66 na 034 37 333 33. Fa anisan'ny takin'ny syndicat malagasy ny indostria ny fampiakarana avy amin'ny fanafarana liaban'ny bondion de savon o 20 isanjato io aby io izay mbola 10 isanjato ankehitriny ka mamono ny tsenan'ny savony izay vokarina eto an-toerana. Isana lefa hodinian'ny antenimieram-pirenena io fangatahana io ary ampidirina ao anatin'ny LFI 2024. Misaotra ihany koa izy ireo ny nametrahan'ny fanjakana ny velirano fahafito izay manandratra ny fampiroboroboana ny orinasa malagasy izay iverin'izy ireo fa antoka ho an'ny fampandrosoana. Fanampanazavana. Ao anatin'ilay industrie mpanao savony reto 40% d'emplois qualifiés 40% d'emplois qualifiés raha mampiasa olona zato zany ny mpanao bondion afaka mampiditra olona 70 emploi qualifié samihafa. Ny olona zato ampiasainy olona mibatabata savony mampiditra anazy anaty machine. OK? Ataontsika hoe karaha mana docker restsika hoe 200 000 ariary. Fa ny 40% le olona 70 fanampiny miditra dia emploi qualifié. C'est des ingénieurs olona manam-pahaizana savoir-faire. Karaha man'izay lavitra kokoa noho le 200 000 ariary. Zay le manome pouvoir d'achat ahafahantsika mividy zavatra. Voatenin'ny président antsika teo ny tranga ny Sotema. Maninona moa tsika no me mahantra malagasy satria zay ny zava-nitranga nalana tamintsika le pouvoir d'achat, nalana tamintsika le asa tsy manana fahefa-mividy tsony tsika. Avereny ny asa ho an'ny malagasy, me ho asa malagasy velomina ny industrie. Zay angamba ny important be hoe le entana mora be afarana mi-entretenir an'le fahefa-mividy ambany dia ambany fa ny fanomezana asa ho an'ny mpiretan-drazana no manome anazy fahefa-mividy ahafahany mividy zavatra lafolafo kokoa. Zay ny tanjon'ny syndicat des industries de Madagascar iarahana amin'ny zay ny tanjon'ny fanjakana faobekoa anatin'le velirano fahafito. Raha atao misima dia manao antso andreo bondionneur ireo mpiretan-drazana amintsika ireo. Manao antso zahay hoe afaka miresaka anitsika. Inona moa tadiavintsika? Azao tombotsoam-pirenena ny tadiavintsika. Azao ary mazava tsara fa azon'ireo mpanao savon'ireo atao mihitsy ny fournir marché local. Ary zahay vonona hiresaka amin'ireo bondionneur ireo hoe ole tompoko nahoana moa raha mba havadikinareo industrie savony ty zavatra ty. Zay nge tsy matahotra concurrence hoe tsy hiady fa hoe mba hifamparimetanana hampandroso ny firenena. Eo amin'ny tranga samihafa
voasambotra avokoa ireo tompon'antoka mivantana miisa efatra tamin'ny famonoana ny Velipierre tao Mahabo sy ny famonoana tamin'ny fomba feno abibina ny Justin André izay efa misy olona efatra ihany koa no efa voasambotra ankehitriny ary mbola misy ireo izay mbola karohina. Io no vokatra azo nandritra ny fidinana ifotony no tanterahany jeneraly komandany zandarmaria pirenena tany amin'ny faritry Menabe manoloana ny tsy fandriam-pahalemana tamin'iny faritra iny indrindra tao amin'ny commune Mahabo. Toromarika manokana nomen'ny Prime Ministre ny tsy maintsy hatrara ireo tompon'antoka tamin'izany asa ratsy izany nandritra ny fidinana ifotony izay nataony lehibe ny gouvernemanta sy ny jeneraly sekretera mpanjakana miadidiny zandarmaria pirenena manoloana ny tranga tsy fandriam-pahalemana tany an-toerana. Fanampanazavana. Efa tratra daholo ny auteur principaux na ny tompon'antoka mivantana tamin'ny namonina faty ny dokla Velipierre izay tao Mahabo. Dia efatra ny tratra amin'ireo fa mbola misy anankiray izay mpiara-mifombakomba zany efa mandala-pikaroana azy. Dia mikasika an'le anankiray indray dia dokla Justin André izay mitapahandoha sy nasorona ny masony ny lelany dia efa misy efatra koa izay voatonona anatin'ny fitoriana efa tratra. Dia ny anankiefatra amin'ireo zany eo andala-pikaroana mino fa tsy ho ela dia ho azo ny vokatra amin'izany fikaroana izany. Mareko etona fa tato ato dia sehatry ny ataoko hoe tsy fandriam-pahalemana ny taty amin'ny faritra Menabe dia nanaovana hetsika manokana. Dia raha nampitandro filaminana namana dia ny amin'ny polisy pirenena sy ny eo amin'ny tafika. Dia raha iarahantsika mahita dia efa mba miatsara miandalana izany fandriam-pahalemana izany amin'ny faritra ity. Araka nefa notanterana taminao teto amin'ny fampahalalam-baovao ny Viva Omaly dia niakatra fampanohavana ireo olona 5 voasambotra ny zandary tamin'ilay raharaha niteraka savorivory tetsy Ambomahitsy Mahazo. Nitomboka ponjavonjy maika ireo olona 2 tompotrandro noho ny fisamborana tsy ara-dalàna ireo ankizy izay voalaza fa nangalatra tao an-tranony. Ireo roalahy kely kosa nalefa eny amin'ny toby fanarenana eny Bevalala raha toka nalefa eny Anjaramasina ny iray tamin'izy ireo. Raha itsika atao anatin'ity fanadidina manaraka ity ireo hetsika ara-sosialy sy fampandrosoana taon'ny marika La Vache qui rit eto Madagasikara. Feno zato taona katroka amin'ity taona ity ny La Vache qui rit, marika izay mitsinjo ny mpiarabelona. Arahoana ny Publi reportage. Feno zato taona katroka amin'ity taona 2024 ity ny marika français La Vache qui rit izay noforon'ny Léon Bell ny taona 2019 tany Jura France. Firenena maherin'ny 30 no ahitana azy io amin'izao fotoana izao. Anisan'izany Madagasikara. Ny orinasa Somadis na Société Malgache de Distribution no mpanjinjara ny La Vache qui rit eto antsika. Ny fiarovana ny tontolo iainana no anisan'ireo hetsika nanamarika ny fahazatotaonan'ilay La Vache qui rit teto Madagasikara. Tanàna iray miala 80 km ny renivohitra antsoina hoe Atolo-Janahary ao Ankazobe izay sahany ny fikambanana Akamaso tarihan'ny Mopera Pedro no nanaovana fambolena zanakazo frêne sy acacia miisa 500 Zao moa dia ho mariky ny fandraisana anjaran'ny La Vache qui rit eo amin'ny fanasoavana ny firenena amin'ny lafin'ny tontolo iainana izay iarahanay amin'ny fikambanana Akamasoa sy ny ministeran'ny tontolo iainana. Zany moa zany dia nataonay isaorana ihany koa ireo mpanjifa izay niaraka tamin'ny La Vache qui rit nandritra n'izay fotoana naharitra izay. Ny ministeran'ny tontolo iainana no nanome mamaim-poana ireo zanakazo an'ny La Vache qui rit izay namboly izany niaraka tamin'ireo mpianatra miisa 50 avy ao Atolo-Janahary. Satria tsara ny nome dia nisy ihany koa ny fiarahana ny faly sy fihinanana La Vache qui rit ary fiarahana ny sakafo. Tonga nizara afaliana teny amin'ny foibe ny fikambanana Akamaso teny Andralanitra ihany koa ny solontenan'ny La Vache qui rit. Tamin'ny alalan'ny fanolorana La Vache qui rit miisa 100 baoritra no nanaovana izany. Naneho ny fihetseham-pony manoloana izany i Mopera Pedro. Karazana famporisena ho anay zany sady fankairezana ho anay matoa orinasa manankaza manana voninahitra toy izao ary efa mankalaza 100 taona dia ity fikambanana Akamaso ity no fidina.
mifanody tsara amin'ny finiavan'ny fanjakana malagasy amin'ny herinan'ny madagasikara ho nosy maitso ny fambolekazo niarany la vache qui rit tamin'ny fikambanana akamasoa izay modely amin'ny fivoarana ara-tsosialy eto madagasikara mametraka lova tsara ho an'ny taranaka malagasy ho an'ny zato taona manaraka izao fihetsika izao. Fanakatoavana nandritra ny fivoriana azony be sy ny maro natrehana ny maraina teo teny amin'ny lampana nosy kely ny volavolan-dalàna laharana fa aotra 17 bara 1 tamin'ny 7 septambra 1 momba ny volavolan-dalàna mankatony sata momba ny fahaterahany indray ho an'ny kolotsaina africaine na ny ratification de la charte de la renaissance culturelle africaine. Ity volavolan-dalàna ity dia falangy teo anivon'ny vondrona afrikaina tamin'ny taona 4 efa nosoniavan'ny fanjakana malagasy ihany koa tamin'ny 3 janoary 4 saingy tsy maintsy mandalo eo anivon'ny antenimera rotonta mba hakana fakatoavana araka ny voalazany andininy fa 70 ny lalam-pandrenana mba ho tafiditra ho anisan'ny lalàna manakery eto amin'ny firenena mifanoja ao vinany fitondram-panjakana entina mampiroborobo ny maha-izy ara-kolotsaina ny fahalaniny ity volavolan-dalàna ity. Fahalamarika ny 10 taona ny nitarika maleo amin'ny taona ho avy miroso amin'ny alasony Damasy Bekoto sy Tatavela amin'ny tarika io andrareziny mozika malagasy amin'izao fotoana karazana sedra ihany koa itsapan'izy ireo ny fahavitrihan'ny mpakafy ijanona sa anaraka azy ireo sa Sylvain amin'ny sariny setra Andrenabo. Ozonan-tsara tamin'ny taona 2027 folo taona tao aorian'ny orinan'ny tarika mahaleo ankehitriny roa sisany mpikambana ao anatin'ny tarika dia i Damasy Bekoto i Raoul nodomandry ny 3 septambra 20 nono ny 7 aogositra 20 Fafany 20 oktobra 20 i Dada ny 3 novambra 20 ary Voatsiely ny 5 aogositra 20 ny mpively amponga maro anaky ny tarika Charles. Nateo ohatra anefa ireo raomainty tsy nivadika amin'ny teny ny tarika dia ninamarika ny 10 taona raha mbola misy ireo tavela afaka hiakatsehatra. Ho anay Bekoto zany a le 10 taona dia saika tsy nataonay amin'ny rahalahy dia hoe tsika rolany tsy averina tarika malitsony fa aleo janona ny radio ny télé na rehefa mba mandeha nanany dia misy mandefa maleo tamberina daholo ny alahelo dia hoe ny andresena ny alahelo isaky izay mihetsika isaky izay maheno maleo dia mihetsika le fo le tsiaro dia andoranga irana ny revony maleo Dingana voalohany any tarika ny fanaovana alasaona izay natomboka tany fianaran-tsony sabotsy teo reny vohitra manatantara ho an'ny tarika satria taona nanaovana ny fivoahana voalohany Antananarivo tamin'ny taona 1770 ito eto andrenivohitra ny hetsika itsapan'ny mahaleo ny fahavitrihan'ny mpankafy tsy mbola 10 taona zao fa ianarova hijanona say araka aminay mamaly ny fantaniny iny zany a zay sy Bekoto sy isika mpankafy zay dia ny fotoana moa zany tany Fianaratsoa efa namaly ny mpankafy tany Fianaratsoa namaly koa ny mpanakanto tao Fianaratsoa dia niakatra sehatra zareo nanonana sy Bekoto eto Antananarivo koa amin'ile ao Antsahamanitra io dia ohatran'izay ihany koa. Etsika izay izara rora ny fanazavana ihany ny tapany voalohany any mahaleo ny tapany faharoa iarahana amin'ireo mpanakanto efa niarany asa tamin'ny tarika sy ireo mpanao cover mahaleo ary mpanantaleta hafa natomany nasarika
fananeo fialantsiny amin'ny mpanao gazety mpikambana amin'ny fikambanan'ny mpanao gazety mikirakira ny tontolo iainana na ny AJE izay niaran'ny herisetra tany Menabe sy ny OJM ary amin'ny fianakaviamben'ny mpanao gazety ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy Androany anaovana fanadihadiana lalina ilay tompona andraikitra voankazy Kindrarahindy ary raha voaporofo fa tena navita herisetra dia andraisana fepetra hoy ny mpanolo-tsainy ministry ny tontolo iainana no mafisiny fa malaza fatratra ary mandalatra angy ny fahalalany ny asa fanaovana gazety ny ministra sy ny mpiara-miasa aminy ary anao ezaka tsy hiverena ndrenitranga tony tany Menabe Renitsongy fanampanazavana momba izay mitondra fialatsiny zay ary maneho ihany koa aminareo mpanao gazety fa ny ministera dia manome toky fa tsy hisitsony izay trangan-javatra tahaka zay mitranga zay tompona andraikitra moa zany no anatin'ny ministera misy ny fikirakirana zany amin'ny lafiny ataontsika hoe administrativa mifehy ny tompona andraikitra mpiasa-panjakana amin'ireny tranga reny fa raha matoa ministra ny ministera manontolo ihany koa dia manona tanteraka ny fahalalaha ny asa fanaovana gazety ary manona ihany koa ny fahalalahan'ny mpanao gazety manao ny asany antsaka sy andavany ao anatin'ny fanajana ny ataontsika hoe fenitra moraly fehiny asatsika. Ny sekretera general miahy ny ministera ny tontolo iainana sy fandrosoana Lovainjafy dia efa niditra antsehatra ary nampita toromarika manokana ho an'izay tompona andraikitra voalaza. Fa nitanterahina androany teny Ivato ny fikaonan'ireo siantifika andian'ny fahatelo momba ny ady amin'ny tazomoka eto Madagasikara. Siantifika maro avy eto amin'ny toerana sy avy any ivelany ary ireo mpiatsehatra avy amin'ny faritra izay mbola ahitana tazomoka betsaka no miatrika izany. Tanjona ny sy ny fifanakalozana ny fampirisihan'ireo siantifika bebe kokoa iroso amin'ny ady amin'ity aretin'ity noho izy mbola voasokajy ho aretina isa mahafatolona betsaka eto Madagasikara. Eo ihany koa ny fanaparehandra paikady entina hidinina amin'ny aretina tazomoka. Fanampanazavana. Misy siantifika maro tonga eto, misy mpiantsehatra mizara traikefa ary fotoana ihany koa zao ahitana an'ireo valina fikarohana. Fotoana koa izao ifampizarana ny zava-baovao amin'ireo paikady hiadina amin'izany tazomoka izany. Rehefa vita moa zany fikaonan-doha zany dia mety hisy ny fanaovana ny tatitra izay vita hita teto hijerenareo toromarika sy mety ho fanatsarana ny ady ary fotoana ihany koa ahafahan'ireo mpiantsehatra rehetra mifanampy sy mifanoro amin'ny fanavaozana sy fanatsarana ilay drafitra hiadina amin'ny tazomoka eto Madagasikara. Fatao amin'ny akany ny tanora Kapsia Dafetsimo atao Ambatolampy ny talata teo no natanterahana ny fiombonam-bavaka sy ny fitrotronam-bavaka ny firenena sy fanolorana fanampiana ho fampandrosoana ireo fiangonana rehetra tonga tamin'io fotoana io mamoalo gasy ireo pray vondrom-bavaka aminy. Dia horantsika tahaka izao raha fanadihadiana momba izay. Ito tao Ambatolampy indray ny fitsidihana sy fiarahana miombom-bavaka nataon'ny cellule de prière izay tarihan-dramatoa maman Olga Reniflo Andrajoelina. Marobe ireo tonga nanotrina ny fotoana ary niarana nandratra vavaka ho an'ny firenena ny rehetra. Ny ray fo ary nitondra-bavaka ny marefo rehetra ny cellule de prière tariny maman Olga teto Ambatolampy ary namelona fanantenana ho an'ny rehetra. Na dia kely sy bitika ara nefa ny nataona tamin'ny fo zany tompo na teo amin'ny fiderahana na teo amin'ny hira na teo amin'ny teny na teo amin'ny fitondrana ny teninao ihany koa ny fitrotroana-bavaka ny rehetrarehetra Jesosy dia mino fa nakasitrahanao zany ka raisy tompo fa tena vokatry ny fonay makasitraka indrindra tompo ka raha mba misy koa vetsovetsom-ponay tsirairay avy zay iarahanay manao amin'izao ora sy fotoana izao hitsahatra ray minitra tompo mba helohy ny fitaraina ny tsirairay avy Jesosy fa fantatro eto ny fanatrehanao ka na inona zavatra angatahan'ny tsirairay avy eto amin'izao ora sy fotoana izao dia ho helohinao zany samy mivavaka mangina tompo na amary vavaka ny tsirairay avy ianao ary ianao zava-mahagaga tsy takatry ny sainay ianao amin'izany vavaka rehetra zany Jesosy mba hahafahanay mijoro vavolombelona fa tsara ianao ary mpanao ny tsara ary mahay manao ny zavatra rehetra. Dia amin'ny anaratsoanao tompo no angatahako sy anirininay tsirairay avy azao vavaka izany. Midera ny laza dia ho anao rery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen.
nisy ihany koa ny fanampiana ireo fiangonana rehetra izay tonga niara-mombavaka teto saminazy ny anjarany avokoa ny rehetra tsy nisy nanavahana. avy any amin'ny faritra Matsiatra ambony, faritra Amorony Mania ary avy any amin'ny renivohitry ny faritra Vakinankaratra izy tonga nitsidika ny distrika Ambatolampy izao. Eo amin'ny vaovao ara-panatanjahantena, isan'ny taranja nitondra-mbola ny voninahitry Madagasikara ny taranja tenisy ambony latabatra na teo anivon-dranomasimbe indianina izany na teo amin'ny kontinanta afrikanina. Tsapa ankehitriny fa tony ena ny vokatra tsara azontsika tamin'ity taranja ity tatoato manoloan'izany indrindra dia maro ireo olona sy fikambanana izay mijoro mba hamelo maso indray ity taranja ity atao amintsika. Fanalediana hoentin'ny Liva Randre Mananjara eo amin'ny sary ny Iazana Irina Andreniony. Hevitr'olona miisa 12 menadany no nitsirika nahatonga ny fananganana ny fikambanana DMTT na ny Dago Miray Tennis de Table. Arak'izany dia eo amin'ny taranja tenisy ambony latabatra no isehatra sy hiasa ity fikambanana ity ka tanjona ao anatin'izany ny hamerenana indray ny lazan'ny Madagasikara eo amin'ity taranja ity eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena fa indrindrandrindra ihany koa ny mba hampivoarana hatrany ity taranja ity. Tsy mialonjafy fa misokatra amin'ireo rafitra na olon-tsotra maniry ny anampy sy anasoa ary ampivoatra ny taranja tenisy ambony latabatra eto an-toerana ny DMTT. Izy ity zany ho anay dia faninanana masina izay ngamba le izy satria zavatra ho an'ny Madagasikara no atao tika izay zavatra masina le izy tsisy hoe faninana amin'izy na amin'izy fa manao izay anjara vitanay zahay dia ny hafa koa afaka manao izay vitany dia raisina tanandroa daholo dia atao ampitiavana izay le izy. Miompana amin'ny fanohanana ara-bola sy fampitaovana ny fanampiana entin'ny DMTT. Miara-miasa akaiky amin'ny MTT na ny expatrie malagasy tennis de table izy ireo ao anatin'izany. Raha ohatra nanaraka tsara ny mpilalao tenisy ambony latabatra dia ny section zany no nanasany zareo mba hampio zahay dia nanampy zareo amin'ny kelikely dia ny tombo amin'izay le izy rehefa aveo satria lasa zareo tany koa nanao collecte tany Europa sy ny any ivelany rehetrarehetra dia lasa betsaka zany ireo olona nanampy. Tsy maintsy miasa ao anaty rafitra isika rafitra. Ny asa botsy 3 oktobra 2024 lasa teo no nampahafantarana mpahay-be maso ny fitsanganan'ity fikambanana DMTT ity. Fampahafantarana izay natrehan'ny solotenan'ny ministeran'ny fanatanjahantena tamin'ny alalan'ny talen'ny fanatanjahantena eto anivon'ny faritra Analamanga. Fanasongadiny ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy-omaly ny fampandraisana anjarany fotsiny amin'ny fiarovana sy fikolokoloana ny ala. Nandray anjara tamin'ny CD20 na ny hetsika mifanindran-dalana amin'ny fevrier fa 2020 mikasika ny toetrandro any Glasgow Écosse ny ministry ny tontolo iainana ny ala izay miantoka ny fiarovana amin'ny fahasimban'ny ny zava-mananaina. Miaravola Tsiverana. Tsy maintsy napetraka ny fanovana ny politika ny tontolo iainana ho an'i Madagasikara hoy ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy malagasy omaly nandritra ny CD20 na ny fivoriana ny fanindran-dalana anatin'ny COP26 any Glasgow Écosse. Anisan'ny fanambina napetraka ny ampitombona avo teloen'ny faritra rovana ary ny ametrahana ny zava-mananaina ny biodiversité ho fanohitra amin'ny fampandrosoana. Raha ny zavaniseho dia tena zava-dehibe no mikasika ny vondron'olona fotony. Notapahana fa atao mifanila ny fitsarana ara-tontolo iainana sy ny ara-piarahamonina. Tsara ny manamarika fa ho an'i Madagasikara dia mbola miankin-doha tanteraka amin'ny ala ny 2.9 isan-jaton'ny. Misy arak'izany ny fifanoherana tombontsoa tsy maintsy fehezina ka io vahaolana mifototra amin'ny natiora io dia tsy maintsy tantanina hifanaraka amin'ny lojika ara-piarahamonina, izany hoe ahoana no hanomezana toerana ho an'ny vondron'olona fotony, ahoana no hanomezana danjan'ny mpiaro ny ala. Miaina ny voka-dratsy ny fiovan'ny toetrandro anefa Madagasikara ankehitriny ary mampanahy ny vinavina satria ina ho ny 3/4 ny ponina no iaina toy ny any atsimo raha tsy misy ny vahaolana haingana sy maharitra. Namafisiny ministry ny tontolo iainana nandritra ity CD20 ity arak'izany fa tena ilain'i Madagasikara mihitsy ny mahazo ny famatsim-bola izay nampanantenaina tanaty ny fifanarahan'i Paris nandritra ny COP21 ny firenena malagasy izay efa mampiasa ny eo am-pelantanany sy ny famatsim-bola hafa saingy tsy ampiatrehan'ireo ambana ara-tontolo iainana izany. Ho arahantsika ireo vaovao nisongadina tato anatin'ny fampahalalam-baovao. Tsy manana olana ara-bola ny fanjakana malagasy saingy ny fanadiovana tsy maintsy atao momba ny fitantanam-bola-panjakana no mitarika ny fahatarana amin'ny fandoavam-bola amin'ny sehatra sasany hoy ny ministry ny toe-karena sy ny fitantanam-bola androany.
mahatratra enina etsy taona ny simenitra nafaran'ny madagasikara tamin'ity taona 2024 ity izay mariky ny fanjifana betsaka izany eto amintsika fotoana izao ananganana ny orinasa mamokatra simenitra hoy ny sekretera-panjakana miadidin'ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana androany naneo fialantsiny tamin'ny mpanao gazety ny ministeran'ny tontolo iainana no ilay fanaovana herisetra tamina mpanao gazety teo ampanaovana ny asany izay nataony ny talemparitra ny ministeran'ny tontolo iainana tamin'ny menabe ny herinandro lasa teo bolabolana andramena milanja ray taonina sasany no tratrany zandary teny ambony malaza ny alakamisy 20 oktobra lasa teo ka efa voasambotra ny tompony araka ny tatitra nataon'ny zandary androany zay ihany koa mamarana ny fampalalama vaovao amin'izao alina izao fity miaraka ho feno no miaraka aminao anatin'ny vaovao amin'ny teny frantsay tena kosa dia mametraka amin'ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray veloma tompoko